Isan-taona amin'ny fotoam-pahavaratra dia tapaka ny lalana mampitohy an'Ankadikely sy Sabotsy Namehana. Tsy noho ny tetezana simba ihany fa noho ny tohadrano tsy lavorary ihany koa ao Belanitra. Ho asiam-panombarana izany manomboka izao ho fampandrosoana ny tanàna. Dia ho jerentsika ary ny sary. Ho havaozina ny tohadrano eny Belanitra ary ho asiam-panamboarana ireo fotodrafitrasa simba rehetra toy ny lalana, ny tsena sy ny maro hafa. Izany no laharam-pahamehana hotanterahana eny amin'ny kaominina Ankadikely Ilafy, ao anatin'ny distrikan'Avaradrano manomboka izao. Asa avy hatrany no hotanterahan'ny kaominina mba ho fanatsarana ny fiainan'ny mponina izay tantsaha mpamboly sy mpiompy avokoa ny 80% sy ho fampandrosoana maharitra ny kaominina, araka ny fanazavana entin'Andriamatoa Andriamanganoro Georges, ben'ny tanàna vaovao voafidy ao an-toerana. Ny laharam-pahamehana izany izao eto amin'ny commune aloha dia ny assainissement ato anatin'ny commune mba ho lavorary tsara ny charme fahafahapo an'ireo mpanjifa ato anatin'ny commune. Manaraka izany dia ao ny resaka sosialy, ny resaka fahadiovana moa izay tena fantatra mihitsy fa dia tena mandringa tokoa io resaka fahadiovana io eto ary dia fiaraha-miasa amin'ireto zandary amin'ny fanatanterahana indrindra indrindra ny resaka fandriampahalemana. Izany no tsy maintsy ho jerenay an, indrindra indrindra ao anatin'ny fidiran'ny mpianatra izao an, dia tsy maintsy hijery ihany koa izahay mikasika ireo ankizy izay tsy maintsy hamonjy ny fianarana. Ny tao-trano tsy efan'irery ary ilana vola avokoa ny asa rehetra. Momba izay famatsiam-bola izay indrindra dia mitondra fanazavana ny ben'ny tanàna. Ny resaka famatsiam-bola aloha, marina fa mbola tsy teto amin'ny kaominina aho izay dia efa somary efa nijery partenariat Na ivelany izany na eto an-toerana, maromaro ihany mety efa nanohana ny antso izy ireo hiara-hiasa amin'ny famatsiam-bola satria dia raha ny vola hoenti-miasa eto dia fantatra fa kely dia kely tokoa ka dia hiezaka izay hanatevina izany famatsiam-bola izany. Ny ezaka ataonay manokana aloha dia fanentanana ny olona amin'ny fandoavan-ketra e, dia ny hampitomboana hatrany ny taux de recouvrement izany eto an-toerana satria io no somary ohatran'ny marisa dia marisa izy io. Ka dia hanao ezaka manokana izay fanentanana ny olona amin'io ataontsika hoe fandraisana anjara amin'ny fandoavan-ketra io. Ny olanay koa amin'ny ankapobeny izao dia manana izay eto Avaradrano, eto Belanitra, misy tolodrano izay vaky eto ary dia manantena moa satria efa misy toky ihany izay nomen'ny fitondram-panjakana ny hanatanterahana azy izy io ka dia manantena izay fa ho vita tokoa amin'ity volana ity araka ny tokony nampanantenana izy io. Hiroso amin'ny asa fampandrosoana ifotony ny kaominina Ankadikely Ilafy manomboka izao ka hiainga amin'ny isam-pokontany izany.